Ka za edy anao le maire fa tsy mitaregny fa fa magnevanao marigny miala am place e. Le eo vahoaka ke nagniraka anao miala eky le maire e! Sa mbola andehanagna moasaka araiky ty le maire. Jiaby amin'ny serasera Facebook izahay vahoaka ato amin'ny commune Marofinaritra. Eto izahay samby nandefa solontena isaky ny fokontany fito izay fehezin'ny commune Marofinaritra ka ny hevitry tapaka anay dia dia isaky ny fokontany dia hesorina ny ben'ny tanàna Andriamatoa William. Tokony hametra-pialana haingana ianao raha tsapanao ny alahelon'ny vahoaka manome 72 ora izahay. Antony, fanambaniana ny zo maha olona sy tsy sy tsy fiarovanao ny vahoakanao ka midika izay izay tsy voafehinao ny asanao, hoy ny vahoaka. Raha ohatra ka tsy mametra-pialana agnatin'ny 72 ora anao dia mitohy ny hetsika ary mahay mafana, mahay mafana. Ary miangavy ny filohan'ny fagnavaozana mba hijery ankaiky ity disadisa ity fa magnararaotra fahefana zandary sy ben'ny tanàna eto amin'ny commune rurale Marofinaritra. Andre moa miangavy ke zay tsy maintsy agniparitaka. Azafady le maire aiza andehanagna moasy fa paritaka raha asehom-bahoaka ty eh.